Ozy ny hamafisan-dohanao dia ho hitantsika eo. Jerentsika perte. Aloako ny addition ndry. Vao maraina dia efa misy course tonga any an. Misaotra akia. Afaka iray volana indray zany mihaona. Dia efa izay ihany no minette hatramin'izao. Toa tsy normal mihitsy nge e. Tsy leo angaha bolida ny antsoina. Allô? Allô lesy Ben? Ah, kaiza kaiza e? Dia ahoana ny fandehany? Ça va, mbola tsy tonga lesy ma minette. Izy tokony hanatitra vola anay dia couple nefa za namaka be. Mandra-piandrasa tena tsisy vola mihitsy aty aminahy aty. Fa ny problème amin'izao an, tonga dia tsoriko amin'lah fa tonga tany am-pototsofindrabainay ilay izy. Ilay resaka momba an'lah izany, dia tapaka koa aloha izany ny famatsiam-bolako hatreto. Tena miala tsiny lesy aho fa tsy afaka manampy an'lah amin'izao andro sarotra izao anay. Efa nantsoinao ve ilay détective? Détective? Ie! Ilay détective hitady ananay. Mahatsiaro ny fahiny angaha sa tetiky ny haka ny place-n'ny DG mihitsy indray izato izy? Tia vava? Ahoana ny fiainanareo amin'ny villa be ao? Milamina tsara ve nareo ao? Inona moa idiran-dry amin'izany? Inona ny raharahin-dry amin'izany na milamina tsara izay ao na tsy milamina tsara? Mba manontany ny investissement-ko fotsiny aho ka. Ohatra ka mbola mieritreritra ny hijanona ato amin'ny hotel ianao dia tsaratsara raha ohatra ka tonga dia alohanao aloha ilay consommation laninao tamin'iny herinandro iny. Ouais, ça va de soi. Zay no androanina re e. Tsy important zany fa aiza ho ahy elah? Quelque part aty kely, mandefa vola. Rentre toi. Maninona? Anay a, mi-aggraver ny situation anao, ianao lasa fugitif zao. Raha tsy mahazo be ako no ndeha hanaiky an'izany plan tsisy dikany izany. Raha tsy miandoko. Raha handeha zao an, dia notenenin'i conducteur hoe ho any amin'ny anay ny mamay-ako. Fa amin'ny eritreritrao moa izany dia tena tsy hiverina intsony ianay? Aa ka! Mbola hiverina izy. Ary tena mbola mila miverina mihitsy izy aloha mamita ny saziny kely. Haka izay vetivety kely fotsiny aho dia rahariva miverina. Ok ary e. Mety e. Mankasitraka indrindra Monsieur Henri. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao. Tsy haiko izay mazara tsy hainao. Fikiriko mafisolasy anao. Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tapatapaiko fa tiako izy e. Dia ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Tianao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Za tianao, ti amo, te quiero. Anao rô tiako e. Aminao ianao za no love. Love, baby, I'm falling in love. Anosa fa za tsy mba MJ, baby, I'm in love. Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Ty ke- ty ty kely. Mahafatifaty kely ty kely. Please baby follow me. Mahafatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty kely. Fatifaty kely ty bendy. Please baby follow me. Isla avy amin'ny taratra Tsiky sy tomany. Androany ny fotoana. Fotoana andefasako aingam-panahy. Henoy tsara ty kôzy ty fa nataoko anary sy ho an'lah. Ze fifaliana ao anatiko ao. Ze lalana andiaviko hatramizay ka hatramizao. Ho an'ny akama rehetra nandao efa ela be. Tao anatin'ny pokona maro ny antso fa tsisy nandre. Ho an'lasy ny herin-tsaina nandingana sarotra. Ho an'ny kôzy tsy tatin'ny lafa hozy elah hoe mafinaritra. Elah naharitra ny olana bobaka nakaleo. Mirevy miaraka amin'ny akama testa ty tsy sava miseho. Miray zany fa reveo dia amizay miodina ny tany. Fa raha ze adin-tsaina misy foana izany mandrapahafaty. Fantako vela mahatapina ny olana azo lasa aretina. Henoy vazo fitondra herin-tsaina tsy takatr'eritreretina. Izay foana hoentina hatrakao ny lofa zanany tany. Tsiky sy tomany. Dia zay le tsiky sy tomany. Hatrakao ny lofa zanany tany. Dia tsiky sy tomany. Dia mbola tsiky sy tomany. Vela tsy maintsy mandresy raha mba tsapa mantsy. Chérie papa, bonjour ndry, ino vaovao andry? Tsy hitako papa tao maraina dia mankaty aho. Zany papa niala maraina be fa nisy zavatra kely nenjehiko zay taty be zany. Dia ahoana akia chérie? Tady papa zany ty? Ie. Ambika ary an'i papa ary ny zanako papa. Câlin. Dia ahoana chérie? Ohatran'ny malomaloka hafahafa zany anie ndry e, tsy ohatran'ny isan'andro mihitsy fa maninona ny zanako papa? Tsy dia nahita tory tsara fotsiny aho. Fa maninona tsy mahita tory fa misy inona? Hum? Dia mitady an'i papa aty amin'ny birao? Ie ka miasa be sy papa. Fa maninona iny mampiasa ny sain'ny zanak'i papa? Ka mieritreritra ny anay aho. Mia! I anay ve no eritreretinao a? Papa no régler ny resaka momba ny resaka anay, aza mieritreritra momba ny anay izany ndry. Ka mampiasa ny saiko anie ity izy lasa nitsoaka ity e! Fantatro izany lasa nitsoaka izy an, fa efa nitadiavan'i papa détective. Efa détective mitady anazy any, tsisy atahorana. Naka détective? Oui, inona matahotra mampatahotra anao amin'ny détective? Dia raha hita an'izany détective izany izy izany dia ahoana? Ah, dia migadra ko! Migadra manefa ny sazy, manefa ny ditra vitany sy ny rehetra rehetra. Nga avela fotsiny amin'izao ny zavatra vitany ireny amin-dry? Ka mampalahelo anah anie izy papa e! Miaz, aza mieritreritra an'izany ndry. Dia ahoana? Miaraka amin'ny papa rehefa avy eo? Ie. Miaraka andeha hisakafo tsika tsika miaraka? An? Andrasako aty amin'ny papa? Andraso vetivety fotsiny namita asa vetivety fotsiny papa an! Eh, ok. Papa an! Ok. Vetivety fotsiny papa mamita an'ity dia lasa tsika mianaka. Any tsy ela be an? Any tsy ela akia Mia. Vetivety fotsiny an! Akaikikaiky ity sisa. Ary maninona aty ndry? Tsy nahita an'i papa za dia aty. Tsy nahita an'i papa ahoana? Nga ndry io tsy mianatra? Mba maka aty fotsiny aho. Ka hitafatafa sy dinika kely akia izay mianaka teo a. Tafatafa ahoana e? Zaza mianatra ve dia tazoninao aty e? Aa ka mila an'i papa hozy dia tonga taty amin'ny birao taty. Miaraka hisakafo amin'i papa za rehefa avy eo. Dia inona hono izany tafatafanareo mianaka e? Hum, izany hono. Maninona? Misy zavatra saika tiany lazaina anaty hoe dia ohatran'ny hoe matahotra, miasa saina. Matahotra miasa saina amin'inona? Fa misy inona? Ah, resaka anay e! Izany no nahatongavana aty amiko. Resaka momba ny anay? Izany hoa? Tsy azoko hoe inona no tokony hampiasa saina Ka miasa saina be hono izy dia matahotra hono izy, tsy haiko io izy io. Inona daholo izany e? Matahotra. Teneno akia Mia a! Lazao maman aza souci an-dry e! Maninona ny anay? Inona ny olan-dry amin'izany? Ka tsy za maman fa sady matahotra no malahelo mieritreritra ny anay. Nangalana détective anie hono ianay e! Dia raha tratra dia migadra. Gadra maman a! Sao dia. Inona ary mampiasa saina an-dry amin'izany? Efa izay ny safidiny. Maman. Efa izay ny lalana tiany hizorana. Azon-dry izany? Aza miasa saina amin'izany ry. Sempotra aho. Sempotra izy chérie fa aza atao an'izany a! Ataonao sempotra be ilay zaza. Ka zanako tiako be anie ilay izy ity e! Fantatro tsara izany akia fa na dia izany aza aza atao sempotra be ohatr'izany kosa izy a! Mazava amin-dry izay? Aza malahelo an'azy aho. Anadahako anie io maman e! Fa be fitiavana be akia ndry Mia. Zao a, aza manana soucis izany intsony ndry fa papa no mi-regler ny zavatra rehetra rehetra a! Any any zany. Eny chérie. Eh tiako efa ho vita a. Andeha tsika telo mianaka. Zay. Zay a. Andao ary. Ça va ve? Ny amin'ny inona ry maman? Ny amin'ny fiainana ankapobeny akia. Ka efa izay milamina fa tsy maintsy atrehana izay mitranga e. Ary mahay mamaly mihitsy anie ny zanako izany e. Ka inona ary no tadiavinao maman valiako eo e? Fa simba angaha ity telefaonina-ndry ity e? Hum? Io foana no jeren-dry isaky ny iray minitra eo. Maninona simba? Misy problème? Hum, mandeha tsara ka. Fa maninona fotsiny ary? Miandry appel re za maman a. Hum, miandry appel ny anay e. Tamin'ny taloha mantsy tadidiko tamin-dry vao niaraka nanomboka niaraka tamin'ny anay no nijerijery téléphone ohatr'izao. Fa aza tenenina anah e. Aza tenenina anah hoe i anay miresaka amin-dry. Fa mifampiresaka nareo. Dia aiza hono izy? Zay ilay efa saika tsy teneniko. Be question be koa maman. Mais bien sûr! Izy ange nifugue e, nitsoaka izy. Ny olona rehetra izao mitady azy daholo. Fantatro izany maman a, fa calme aloha maman e. Ka efa niantso an-dry ve izy e? Niantso anah izy omaly, dia nifanaiky izay hoe ho any amin'i tonton James. Tenenina anah izay toerana misy anazy dia avy eo ho any amin'i tonton James. C'est vrai? Tsara kosa akia izany. Tena mety izany, izany no tena mety. Ah, izany mihitsy no tokony hatao izao. Fa mbola tsy niantso ary izy dia izay no iandrasako eo. Hay, ka izao ary e. Antsoy aho rehefa miantso izy dia miaraka any tsika maka anazy. Sa ahoana? D'accord. Ok. Haka an'iza? Haka ny anay re ry Ndrindri d'amour a. Hum, aiza hono izy nalahy? Mbola tsy fantatra papa, mbola miandry ny appel an'izay izao. Hum, ndry zany en contact foana aminy hatramizay? Non hoa, vao omaly izy niantso anah. Ny ahy aloha dia efa mazava ny position-ko momba an'ireny anay ireny a. Aleo gérer-n'ny famille Razanakoto izany. Tsy dia misy idirantsika loatra ny amin'izany. Tsy afaka hijery fotsiny anazy anie tsika ry Ndrindri e. Afaka andramana ka. Non Ndrindri a, vinantsika anie iny e. Adidintsika ny miaro anazy. Zaza tezaintsika tato foana iny ka ahoana moa izy no avelantsika izany rehefa misy problème ohatr'izao? Dia na dia efa reny ary ve ny ataony anao dia mbola chantre chantre foana? Humm ka ny lalàna no hitsarana azy fa tsy tsika e! Bon, ato amin'ity trano ity koa moa izany an, deux contre un foana an. Noho izany, bonne journée nareo roa an. Solakanjo kely aho dia andeha hiasa. Ataoko hoe tsy tokony hamerina intsony aho hoe sois prudente. Tandremo sao tafiditra cafouillage anaty. Afera tsy antsika any. Zay. Bonne journée papa. Ok ary. Bonne journée papa. Zay, miasa aloha. Mandroso ianao anaka. Jerenao tsy mi-sombre anao atsy. Bonjour mama. Mandroso ianao, bonjour ny zanako. Ah. Ka ahoana, inona no no inona no ataoko anao? Ah, tsy hoe misy zavatra atao foana akory fa mba mamangivangy anao te hamangivangy anao fotsiny aho. Misaotra anao anaka namangivangy ahy. Manaona fahasalamanao izay? Fa mba mitimity aloha e. Mety tension. Fa azoazo. Ty aloha mba mba. Efa lehibe izao koa ve dia mbola mihanta foana e? Aiza amin'izay be commande be ery. Ka izay nananana ny mamako. Bady ange ianao e. Zay. Zay ko ahoana ny olona no tsy ho jejoko nareo ry jereo jejo a. Mba miezaka re mba manambomboatra tarehy. Manjary hitan'ny olona hoe vizana. Zay mihitsy no maha-henjana anareo olona taloha tony zay. Inona kosa no idiran'ny taloha amin'izany? Ka hoe tsy mety reraky ny fiainana e. Koto a! Tsy ohatran'izao mihitsy ianao raha dia hoe isaky misy problème dia hilefika. Fa tsy maintsy ataoko izay mampitraka anà. Amin'ny fiainana. Fa nanao ahoana tokoa aloha nareo? Fa metimety aho izany lazaiko anao izany. Izany hoe miezaka mitsangatsangana e. Tsy dia tena hoe maivana aloha fa atao fotsiny izay. Ataovy izay azahoana aina e. Manaova fotsiny izay azahoana aina. Ka tsy maintsy. Matanjatsaina koa ka! Tsy maintsy. Koto a! Tena tsy mangotsika ny anay mihitsy ve ianao? Mama. Za tsy hiteny mihitsy hoe fon-dreny satria ianao ray. Fa dia tsy mba mangoraka an'iny zanakao lahy tokana iny mihitsy ve ianao e? Mama. Sao no izy an! Maninona anefa izy raha averinao amin'izay e? Aleo rehefa hita eo hanaovana anazy rehefa tonga eo izy. Fa fa nga hitanao misy anazy aloha? Aiza moa no ahitako anazy ry Koto? Ka zay no tena izy ange tsy hita e. Za raha mbola lamahan'ny aretina eto am-pandriako. Ataovy re izay hampahazo aina anao e. Ok zay any aloha fa hitantsika eo foana hanaovana anazy rehefa hita izy. Zay mama, aleo za ndeha fa taraiky aho. Iny ary e. Ia. Iny ary. Mazotoa ny zanako. Zay a, mangalà aina a. Ataovy izay salama mama. Iny e. Andalana be ka. Nareo akory angaha ao anatin'ny téléphone io foana aiza. Fa nareo koa tokony mijery eo mihitsy aloha ny aoriana any. Dia za indray no diso. Nanao za manana vitesse. Vetivety aloha. Zany mademoiselle kely fa tena miasa be ny saiko a. Zany? Mitovy mihitsy zany tsika sy Delphine. Za nge malahelo an'i monsieur kely e. Za koa tena malahelo any anay mihitsy. Mitovy mihitsy. Ay, mademoiselle kely koa malahelo any anay. Ie malahelo any anay aho. Sady tsisy mitondra anah mandeha mivoaka koa ivelany. Za koa rô tsy mba tsy miantso hoe Radelfa Radelfa ty. Radelfa Radelfa. Misaotra madama fa tsy mba ohatran'izany koa ny fiantson'ny monsieur kely anah. Fa efa tokony hiverina amin'izay ilay izy e. Eny e, efa tokony hiverina izy raha ohatra hoe miteny ianao hoe tsy misy an'izany. Aiza koa? Tsy marina izany. Tena marina izany ka! Raha ohatra izao izy hoe tonga eo monsieur kely a, dia migadra. Fa raha miteny ianao hoe tsy misy an'izany a, dia mijanona. Tsy misy an'izany moa mademoiselle kely a. Hoe ahoana? Tsy nanao an'izany izy fa entre antsika ihany ity a. Teneno anah hoe tsy nanao an'izany monsieur kely a. Dia mitony an-tsaiko. Ka i anay anie masiaka e. Eny e! Masiaka izy, masiaka. Masiaka izy. Sady masiaka amiko foana. Fa miandry. Mangina. Inona moa izany no ataon'ilay Delphine be eto ity? An? Madame. Fa tsisy atao nga ianao any an-trano? Laozanao manoko-dresaka eto fotsiny. Andeha ho aiza ianao e? Andeha hanao raharaha. Hanao raharaha, hanao raharaha. Malahelo any anay ao an-trano aho fa maman. Aza dia mirediredy e, hatramin'ny oviana ianao nalahelo any anay? Sa ampiresahan'ilay tsisy saina aty? Eh eh, tsy mampiresaka mihitsy aho madama a! Fa inona fotsiny no ataonao teto e? A! Polisy nga ianao io manao be fanadihadiana eto fotsiny? Tsia tompoko. Dia mandeha any. Ndana ataovy tsara ny raharahanao. Ary tsy ilaiko intsony ianao mampiresaka amin'i Ando a! Tsy zazakely akory izy io ka hoe mila embesana na hoe adaladalaina. Mazava? Eny tompoko. Ah, ahoana ty base zay ty patron be ty sa amin'ny olona mitovy zao ihany diso patron be ahoana? Dia ahoana ahoana? Miasa be izy izany an? Tena ohatran'ny misy zavatra kely ohatran'ny jereko kely mijery zavatra kely eto aloha izy fa tena ohatran'ny tena Dia ahoana fandehany aty? Spasivy pause ihany hoa io zavatra io fa hatraty an-trano ve ka hatrany am-piasana mbola mitohy foana e? Eh, raha mba fantatr'ialahy mantsy satriko satriko dia satriko lesy izy pause. Ka raha misy pause ary ialahy tonga anakotaba ihany misy tsy mitovy ihany ve izy? Aza atao an'izany, aza atao an'izany ny angamba mba Dia ahoana aty? Ah, vazivazy izany aloha fa ahoana? Manosy raha mipetrapetraha moa izany fa tsy hoe ahoana? Ahoana inona sotroin'lah? Inona sotroin'lah? Ah, dite, kafe, iza mafana sa? Za misahirana fa aleo ndeha amizao. Zay le mba mandraisa lesy na de hoe raha mafana ve de mazava fa mba io ialahy de mba nararaotako kely. Aiza aiza ny aka e? Zio ary e, io anano io tsy manarahana. Ka ny café ary mbola any. Io lesy no tonga dia raivo ny anao. Azafady lesy fa efa mampanahirana patron zao no tena hoe mampanahirana patron a. Za efa miteny aza mena fa nisotro kely. Any zany maka sotro kely dia café tonga dia atao aty fa le café anie mbola any. Azafady fa mampanahirana patron be zao no tena hoe mampanahirana patron be. Fa nga asa be mihitsy ty atao anaty. Eny e, eo fa sotroina miadana io fa. Dia ahoana? Nga lesy efa nosokafana ve ny enquête momba ny anay? Tena efa nosokafana lesy zany e, efa nandeha zany, efa lasa zany e. Fa ahoana le ty? Aa, tsy zany fa ohatry ny niantso an'i Louane ange hono izy e. Efa nampoiziko izay zavatra izay. Efa neritreretin'ny saiko mihitsy. Ty aloha soloana kely lesy aloha. Azafady lesy fa ohatran'ny tena elahy. Ianao aza ange tsy dia tena hoe. Ah, elah mba tsy asiako mba andrahoa kely lesy azafady azafady azafady. Efa nampoiziko mihitsy izay. Dia i Louane dia ahoana hono le ty ny fandehany? Inona hono ny zavatra nataony i Louane? Miandry appel io fa hatramin'izao aloha mbola tsy namerina ny antso izy. Ah, entre parenthèse, sao dia i Louane miaraka sa sa ahoana hoe? Tsy ry zareo zany mety mifampi-contact fa zay hoa le plan. I Momonina sy i Louane zany hihaona amin-dry zareo. Dia avy eo hono hoe ho akaty amin'lah. Tsara le plan, tena milay be mihitsy zany plan zany, fa zao ny zavatra tsy fantatry lisany, zavatra tsy ho possible mihitsy zany eritreretin'ny lisany zany. Fa ahoana lisany? Ianay ange ity fa tsy hoe miandona i Lohaniny e. Hain'lah tsara ny lohany iny. Marina aloha zany e. Tsy, za sûr hoe tsy ho anaiky voa-piéger amin'izany ianay. Zay ny problème an'iny bandy kely iny. Fa za no nifieritreretako fotsiny hoe iny lery bandy mila vola lery manko. Any zao no tsy maintsy mety hi-contacter-na an'i Louane tsy haiko. Zay marina saika teniko an'lah. Nga lesy tapahan'lah ny carte aloha. Za ange, za lesy dia tapaka ny carte, fantako le hoe bandy efa mila, iny ange bandy mila vola e. Fa iny mihitsy no mahatonga anah za mijery etoa an, mijery an'le mouvement an'le carte, tsy mihetsika mihitsy ny carte an'i lery. Io no tena mampifanina anah mihitsy hoe tena ahoana ty no tena inona ty ny eritreritry ny bandy iny fa fantako hoe hitady vola iny e! Zay mety hiantsoana an'i Lohanina sy Momonina an'lah. Misy carte any aminy zany. Ohatran'ny tsy mampino anah lesy hoe ianah iny tsy hampiasa vola le. Ka zany zany mahagaga anah e! Hainy tsy haiko tsy haiko. Haiko tsara iny bandy iny mila vola iny sady zao no tena zavatra tena mahagaga anah koa hoe tena mieritreritra an'le plan-n'le tenenin'ny isany teo hoe araka izy Momonina sy izy Karena sy Lohanina moa ny hoe haka ty. Zay ny tenako aloha tsy ho possible mihitsy zany. Iny ange lty a, tratra ambodiomby zao ary lesy miziriziry fa tsy nanao an'izany ary dada. Tena nefa tratran'lah a. Maika fa hoe ohatran'ny hoe fanendrikendrehana sy an'io am lery. Tsia. Ka eny e, fantatro tsara e, fantatro tsara le dala ka eo mihitsy no anaovako hoe. Eny e, eny am-pandehanana eny aloha, tsy mitovy aloha izy sy Miando a, amin'iny resaka iny. Zay ko. Ilay mafy loha, ohatran'ny hoe tsy mpianadahy izany izy roa. Zay, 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 zay foana ny an'lah, zay foana ny an'lah a. Ka zay, fa raha ohatra ka hoe mety ny plan an'isan'izany alina zany, tena vao may tsara, tena arahaba soa arahaba tsara a. Fa sûr aloha, za aloha tonga dia miteny an'lah e, tena zanako iny. Mbola kely, haiko tsianjery. Any le tiako tenenina an'lah e. Haiko tsianjery. Fa tsy haiko, miracle angambany dia hoe tonga eo lery. Fa raha mokon-dohany iny aloha tsy haiko an. Tsy haiko izay fiovany tampoka any koa. Fantatro aho, fantatro tsara ianay fa miandry ny plan-dry zareo raha handaitra na tsy handaitra. Io tena jereko ato mouvement-n'ny anan'i lery fa tsy mihetsika na ariary ary. Ok, io ary ny café. Ok lesy dia mazotoa lah, mazotoa lah tena. Mba maka aina ihany aloha. Ok lesy dada. Nisotro ny lary lasako. Ah, tsy mbola tsy nampiasaiko iny. Grave lesy le izy fa dia efa zay lesy. Zay foana ny isaorako rehefa mahita an'i Lasy Karina dia hoe tena fisaorana lehibe foana no atolotra anareo aloha fa dia na dia ohatr'izao aloha lesy dia mahafinaritra anah zay foana ny paoziko anay mba mandalo ndalo. Tsisy olana izany. Mba ohatran'izao dia efa mba tsy tany lamba ohatra mba velontsika. Tsy hoe lesy dia eo miondrika. Mafy be ny an'lah ka. Mafy lesy iny tena. Io jereo tena ady fanina mihitsy ary tena tsisy mihetsika tsisy. Asa lesy inona ny tena. Mandeha lesy ny lera tsy aleo ve hiainga amizay? Ohatray le tena variana mihitsy lesy. Zay nge anisan'ny andalovako aty fa sady hanontany vaovao no hoe mba miaraka any. Aleo rangahy tena mba tsy hitondra tomobile fa anao ny tomobile lany eto aminao zarako ary mba tonga eto misy patron le hein. Ndao fa hoentiko ny patron. Mba chauffeur lesy mba patron mihitsy no atao chauffeur. Ok lesy andraso vetivety aloha anakatona kely Hoentiko ny patron. Ahoana reto ajanona eto ihany? Avalao fotsiny lesy fa alain'i Delphine eo ireo. Ok. Za angamba tonga dia hidina hamelona fiara aloha fa enjeho anie avy eo. Fa mba miaraka lesy dia mba miaraka fa zay efa zay anie hamelona. Zay. Ndao. Delphine hidina trano an! Bebe! Alako amin'izay aho volofotsy amin'ny bebe amin'izay tanora. Tandremo sao ngotandrimban'ny mainty ary. Eo sola. Atomboka izy ity, asa atomboka atao ampovoany ato aloha. Efa tena be dia be mihitsy ve izy izao dia. Tena maromaro ihany an! Sady efa ela ange no tsy nanala e! Ka zay indrindra. Ataoko mafimafy sa moramora aloha? Izay no tokony hanalan-dry azy haingana. Sady izany henjaka izany ve re tsy ny volo fotsy e? Aha, arakaraky ny taona ihany io ry bebe a! Ah, za indray aloha dia tsy maintsy mihinjaika e! Ary tsy maintsy mba manamboatramboatra ny paozy mba tsy ahitan'ny olona hoe marary e, misy tension e, be problème e, sy ny sisa rehetra. Sady ny olona koa tsy maintsy mitsara foana. Hay, hain-dry tsara izany. Ah, fa be koa aloha tokony mandoko volo e. Tena. Izay indray ndry. Kamo indray ndry izao haka an'ilay izy dia mody ataon-dry an'izany aho satria mandoko volo. Ololokoiko ihany io rehefa tena feno fa tsy amin'izao aloha izany. Ah, izay le kely retsy. Le kely iza? Fa nga misy le kely firy ny fantatro ity e? Zafikeliko, Ianay. Hay ve Ianay e, hay monsieur kely e. Fa sao dia tokony mankany aminazy marina aloha za e. Sao dia tsy mi-fonctionne tsara ity lohan-dry ity. Fa ahoana ka? Indrindra no andeha ho any aminanay. Bebe a, mbola tsy matanjaka tsara. Dia sady ny volany koa mety hoe efa lany izay. Tsy fantatro izany. Raha ohatra aloha izy tena miafy a, tsy mbola lany izay angambany ka. Tena efa manana programa mihitsy aty aho. Fa na andadisako ara, tsy maintsy tongako, tsy maintsy hitako ianao. Tonga tany. Trano lehibe. Jasmin! Avia aloha mba amboasio elo kely aloha fa tena mamay loatra ka. Marina tsy miempo eto. Mbola nisy satriny nge le izy. Eny efa andraso aloha asiana elo an. Oh. Ary vetivety koa ilay masoandro izany dia tonga. Ay, hoy. Mba moramora ihany Jasmin a. Azafady. Zay. Donc. Misaotra. Merci Jasmin a. Ndre tsy mba resaka fotsiny ndre tsy masoandro. Firy zay mbola jereo ve ty vao io fotsiny ve ty masoandro. Ary miresaka sady manao. Makamaka rivotra ve rafotsy be a. Zao hitanao zao. C'est. Ary inona akia ity sotroinareo ity Radelphine? Jus de mifangaro io. Hafa indray koa izay a! Inona akia izany? Mifangaro ao daholo ny mavomavo rehetra. Mahita taotsy. Nana angalao vera. Fa tsy hitanao hoe manao zavatra ve izy io no irahanao maka vera e? Inona ny ataony eo e? Hanala volo fotsy ve? Zavatra efa be dia be. Toerana izao mbola hitombo amin'ity fiasana saina amin'ny tsy fahitana ny anay. Tolorako hevitra ianao sady haingana be. Mba mividiana an'ireny tondeuse ireny. Mba manara-penitra e! Amin'izay haingana be ny fanalana an'io. Tsy mila mandany fotoana ohatr'izao. Ndana Radelphine angalao vera. Ndana re tsisy angalao vera e. Angalao vera le ramatoa. Hain-dry ihany. Tsy mahay n'inon'inona, inona mba hain'io. Manasa ny slip-ny ara tsy vitany. Ndana. Eish. Efa hainao ihany moa izany. Ary nanahoana aloha ny fahasalaman'i Zatsy izy e? Ho inonao izany? Ohatry ny. Sa efa mila mampanjaitra akanjo mainty io? Voalohany indrindra aloha zaza kitikitihana. Faharoa manarakaraka izany, ny anao mbola ampanjairina, fa ny anah efa mipetraka ao fa miandry fotsiny, miandry an'ilay hitondrana azy. Efa hainao ihany moa fa ny anah mila atao sur mesure. Ka ny anao izany mbola ho ampanjairina hoa, fa ny ahy raisina dia tonga dia atsofoka. Ose madama be ô. Ataovy ty Radelphine a! Ahoana manao an'ity? Ataovy ty hoa! Aleoko nareo sy ny tranonareo, aleoko matory any amin'ny efitrano. Ndry zany, zay ny resaka e, tsisy zavatra hain'io dia mamoha an'ity avy tsy hay. Oh! Bonjour monsieur le DG. Bonjour, Ndry. Azafady alainao. Oui. Ah, saika mba misy resaka kely tiako resahana aminao raha tsy manelingelina. Ahoana aky? Ah, tsy izany monsieur fa misy ankizy avy any ambanivohitra izay mitady asa. Ay, mitady asa? Ah, dia inona ny diplaomany dia inona ny asa tianao? Ka hainao ihany fa ny avy any ambanivohitra ange tsy manana diplaoma be fa asa an-trano izany ny hoe. Izany hoe tsy ato amin'ny biraontsika, tsy aty am-piasana aty izany no hiasa izy? Asa an-trano mihitsy ka. Ka ny any an-trano ange aky dia i Alisoa na i Bebe Catherine mahay an'izay. Fa raha za manokana tena tsy haiko satria hitanao efa misy an'i Delphine tao hatramin'izay. Ka izay indrindra ko sao dia mba ohatra hoe mila ampian'i Delphine na ohatr'izany. Eny e, hevitra mety ihany aloha izay a. Izao ary ny tena mety e, tonga dia alefaso mankany an-trano. Azon-dry, afaro izy amin'ny sabotsy. Aleo amin'ny sabotsy isika tsy miasa dia tonga dia any an-trano. Sabotsy mihitsy izy no hiakatra avy any tsinona dia. Hay ah, vao may mety be izany satria sabotsy izany isika tsy miasa aty dia any an-trano aho dia tonga dia resahako i Alisoa sy Bebe. Ok. Hay. Mankasitraka tompoko. Ya, andeha aiza dia izany? Andeha hanao photocopie kely Hay, ange. eny ary, mihaona eo ihany avy eo. Mazotoa ianao. Eo. Bonsoir. Aiza efa tonga ialahy? Ary tsy mamaly mihitsy ianao a. Fa lasa saina be ianao. Misy problème? Mbola tsy niantso angaha anay? Tena marina mihitsy ny tenin'i James hoe tsy hiantso an'izany izy. Atao ahoana moa fa izay ny safidiny e. Za ange ry se efa mba nanantena ery hoe hilamina amin'izay ny fiainana e. Ndry aloha aza manantena hoe hilamina izany ny fiainana ato ato e. Mbola tsy hiverina vetivetika amin'ny fiainana taloha izany tsika. Fa ahoana kosa? Raha ohatra ka hiverina i anay dia migadra. Raha tsy hiverina anefa izy an, tsy ho eto amintsika. Na ny ray na ny ray izany an, tsy efa efa amboary aloha ny saina fa tsy hahita ny anay ao anatin'ny fotoana mahatratra isika. Tsy marina kosa izany e! Raha hiverina ve moa anay tsy ho arahin'i James eo ihany ny plainte? Raha hanala plainte izany James efa ela ny nataony e! Efa mijanona izao chasse à l'homme be izao. Sao izao efa eraky ny gazety any ny sariny. Mety hiseho télé rehefa avy eo, mety hatrany amin'ny Facebook akory ary. À ce point ve? Dia mbola vonona ny hanohy an'izao délire izao mihitsy izany James? Mety à sa place e. Eritrereto hoe i Louane no misy manolana sy mandaka ohatran'izany dia ahoana ny ataonao? Bon, aza afangaro mihitsy ilay resaka a! Tsy Louane izao no resahana eto. Et c'est pas que anie fa tsy hoe tsy tiako ny ando an! Fa tsy masina mihitsy iny zaza iny. Tena mitovy amin'ny reniny mihitsy. Sady mba amela amena bénéfice de doute ihany koa ny anay e! Fa na zany aza e, mbola tsy ato ato no hiverenantsika amin'izany hoe fiainana normal izany. Tena mampalahelo ahy mihitsy lesy ny fiafaran'izy mianaka ireny. Izy mianaka iza? Didi kosa e! Mianaka iza indray? Ka be dia be ange mpianaka fantatsika e! Ohatran'iza ohatra? Ry Tatis James, ry Alisoa sy Miando, James sy Anay. Eny e, mianaka daholo anie ireny fa tsy. Inona moa no tokony halelovako an'i Anay sy James? Zao izy mifanenjika izao ko, ohatry ny saka sy totozy izao. Korontana mihitsy ny fiainan'ireny hatramin'izay nisy ny Alisoa. Tsy any mihitsy ilay resaka ry Gigi d'Amour, eny na dia marina ary izany fa i Noro sy Anay mihitsy no tena mampalahelo anà. Tena simba mihitsy zareo, tena potika e! Mampalahelo anà ny fiafaran'izy mianaka. Tena tsy azoko mihitsy. Tsara kosa akia tiako. Tsara be mihitsy. Fa tsy efa be kilalao be ve kia anay ko mbola mividy foana. Ah, akia asa loatra izy. Tena sady faly koa moa izy rehefa mitondra zavatra ndry. Trano ery izy. Fa inona tadiavin-dry? Ny zavatra tadiavin-dry nga? Les poupées Joël. Poupée Joël? From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa adala eto aho angamba e. Ka ho tabatabaiko fa tiako izy e. Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy e. Ti anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e. Za ti anao, ti amo, te quiero Anao rô tiako e. Aminao ihany aho za no love Baby, I'm falling in love Anosa fa za tsy mba MJ Baby, I'm in love Make it juicy. Ladies, mahafatifaty kely ty kely Ty ke- ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny. Tsy haiko e, tsy haiko. Zany angamba le hoe tia. Za de saro-piaro aminao. Tavelako misy mikitika ianao. Za anao, ianao ny. You are my only love. Za tia anao, ti amo, te quiero. Anaro tiako e. Za tia anao, ti amo.